alahady faharoa amin'ny karemy alahady izay hitondrantsika mambavaka ireo ray aman-dreny mpitandrina ny sotro ronono avy eto amintsika na ny vadina velan'izy ireny. Dia faly miarahaba ny ray aman-drenitsika ny mpitandrina raha maolo miaso solofo mivady izay tonga soeto mampitondra fialantsiny kosa ny vadina velan'ny mpitandrina Rakotondrainy be Richard sy ny vadina velan'ny mpitandrina Solohery Paul. Ny voalohany dia no ny antony ara-pahasalamana ny faharoa fantatsika no izy tsy eto antoerana. Ho aminareo ary havana ny famindrampo, ny fiadanana, ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Hitsangantsika hanao ny hira fanentanana azakazaka masina. Hiteran'ny tomposika araka ny salamo efa voalahatra. Hoy ny mpanao salamo, misaoran'i Jehovah ary fanahiko, ary izay rehetra ato anatiko misaora ny anarany masina. Misaoran'i Jehovah ary fanahiko, ary aza misy adolonao ny fitahiany rehetra, izay mamela ny helokao rehetra, izay manasitrana ny aretinao rehetra, izay manavitra ny anao tsy hidina ny andavaka, izay manarona famindrampo sy fiantrananao, izay mahavoky soa ny vavanao, ny fahatanoranao mody indray toy ny an'ny voromahery. Amen. Fita
hivavaka isika. Amin'ny fosiny fanahinay ary ny momba anay rehetra ry Tompo Andriamanitray no iderana ianao satria Andriamanitra tsara sady mpanaony tsara ianao. Amin'ny fo sy ny saina ary ny fanahinay rehetra no isaorana ianao satria betsaka ny fahasoavana izay namenao anay. Tamin'ny fahorianay dia nanohana sy nampahery ianao. Tamin'ny fifalianay dia tsy nandao anay ianao. Ary tamin'izay lasanay andavanandro, eny ny torimason'ny alina dia teo mandrakariva ianao. Amin'ny fo sy ny fanahinay rehetra koa no mbola ankasitrahana ianao. Ireo ray aman-dreninay izay nitarika anay tamin'ny hazakazaka masina tamin'ny tony fitandremana itony, nampahery sy nanohana anay araka ny iraka nampanaovina ho azy. Izao anio izao no anonanay vavaka, anambaranay ny fahatsiarovana azy ireo eo anatrehanao. Izao no antenainay hitenenanao amin'ny fiangonana, hitenenanao amin'izy ireo koa, ka mbola ampiorina ny tsiraray avy amin'ny finoananao Jesosy Kristy, lay tompo ny fiantsoana. Fa miombona amin'ny kristianina manerana izao tontolo izao izahay, amin'izao vanim-potoana ny karema izao, te hanetry tena eo anatrehanao ry Tompo, tario izahay amin'ny fandiny tena masina araka ny sitraponao. Jesosy, tovy aminay ny teny ankehitriny, fa raha misy 2 na 3 mivory ao amin'ny anaranao dia ao afovoany ianao. Amin'ny anaranao no anonanay izany vavaka izany. Amen. Araka ny fanolorana teny am-piandohana ry havana dia fotoana manokana ity alahady ity amin'ny atsiarovantsika ireo ray aman-dreny mpitandrina ny sotronono na ny vady navelany. Hitarika antsika amin'ny 10 minitra ny ankizy sy ny tanora ny mpitandrina amin'ny zadrara. Hitarika antsika amin'ny vavaka sy ny vakiteny ireo dekolina antokony miasa. Ary hitondra ny afatr'Andriamanitra amintsika kosa ny ray aman-drenitsika dia ny mpitandrina Ranay Voniaina Olivier, izay mpitandrina namarana ny fitondram-piangonana avy eo amin'ny FJK Mandravoangy fivavahana miditra amin'ny fisotrondronono amin'izao taona 2024 izao. Miarahaba azy amin'ny anaran'ny Tompo isika todo izany fotoam-pahasoavana manokana eo amin'ny fiainan'izany ary mindrary ny herin'ny faherezana amin'ny asan'Andriamanitra mety mbola azo ny todo-saina amin'izao taonany izao. Dia mandroso ary sika araka izany ny amin'ny 10 minitra ny ankizy sy ny tanora. Tsanana ny ankizy sy ny tanora. Misaotranao zahay Jesosy fa afaka manana anjara izay ankizy sy tanora andray ny teninao. Ankehitriny ary dia manongila tsofina izahay, koa mampianarana ianao fanahy masina, azonay fahalalana vaovao iorenanay amin'ny finoanan'i Jesosy. Amen. Ny mofinaina izay voalahatra amin'ity anio ity dia ny filazantsara araka ny Jaona 2:20 dia ny 5:10 no akatsika afatra ho anareo amin'ity anio ity. Jaona 2:20 5:10. Ovakiko izany amin'ny anaran'ny Tompo. Ary rehefa nisakafo izy
dia hoy Jesosy tamin'ny Simona Petera: Simona, zanak' Jaona, moa ny fitiavanao ahy mihoatra noho ny fitiavany ireto? Hoy izy taminy: eny tompoko, ianao mahalala fa tianao aho. Dia hoy izy taminy: fahano ary ny ondrikeliko. Amen. Nisy tovolahy kely anankiray andeha hianatra indray maraina. Dia rehefa tao an-trano izy vita ny fiomanana. Rehefa avy mivavaka ho azy ineny, dia nanolotra gote ho an'ity tovolahy ity ny reniny, sandohitra ngeza be, tsara tarehy be. Ary rehefa nandray izany ilay tovolahy dia taitra: hoay reneny, ty ve dia ho laniko daholo, tao ahoany ty? Zara zao vao voky le sakafo maraina teo sady efa be dia be izy teo, ka dia lako tsiny aminao raha misy ambony ity dia mety hiverina raha toandro. Hoe toanaka, dia efa mahasoa anao iny satria efa natokana ho anao. Fa maninona eny manao an'izao? Dia zao nambarany eny taminy hoe: satria ho ny tompo hoe fahano ary ny ondrikelo. Ianao zany zao no ondrin'i Jesosy nasainy ho fahanako, arak'izay ilanao azy, dia io ny sakafo dia hoanao anaka. Eny ary neny nampidinina atao anaty kitapo. Avy eo lasa le tovolahy nandeha natery ny mpanatitra azy. Rehefa ambity eo am-bavahadin'ny sekoly, niverina ny mpanatitra, le tovolahy hiditra ao am-pianarana. Indro nisy ramatoa efa lehibe, mampalahelo be ny paoziny na ny fitafiny, ary izy dia mipetraka toa olona efa reraka be teo am-bavahady. Dia nanontany azy le tovolahy kely: azafady tompoko, ahoana ny anao anaka? Fa ina mahazo anao ry bebe fa toa mampalahelo be mihitsy ianao, jereny ny paozinao, tena reraka. Eny anaka, efa hatry ny malariva ny tsy ny sakafo, ary dia sao hitanao zao hoe ka inona moa no atao eo fa dia mipetraka eto aloha makaina. Nalahelo azy le tovolahy, dia avy hatrany dia nahaka n'ilay gote tsara tarehy be nomaniny eno azy tao anaty kitapo, dia nanapahany mofo natolony an'ilay ramatoa: ty bebe afoko anao ty fa izy manontolo aloha tsy omeko anao fa satria efa natokana eno goteako ty dia angalako kely ho zaraiko aminao, amin'izay ianao mba afaka amin'ny hoanohananao io. Andray anaka, ino ny ty ataonao? Ko raha bediny neninao ianao, gote anao komenao Oeto bebe zany efa nampianarin'ny tompo nenina koa nampianatra an'izany fa zao nambaran'i Jesosy hoe fahano ary ny ondrikelo. Dia ianao zany zao le ondrikelon'i Jesosy, na dia efa lehibe ary ianao dia ondrikelon'i Jesosy dia omeko an'ity mofo ity, dia raiso am-pitiavana. Dia misaotra indrindra anaka, dia maiza fianarana dia tafita amin'ny ambony indrindry. Nga zany any bebe fa zao tany am-posin'ity tovolahy kely ity nisy vola izay nomeny mamany azy fanampy n'ilay gotera ny ala tany an-trano izy. Ty misy vola anaka ampiasao amin'izay ilainao azy. Efa menao goteako inona indray atao iny ty vola ity? Hoetoany misy ilanao an'iny. Tsaroan'ilay tovolahy teo anatrehan'ity ramatoa be ity. Dia nalainy ilay vola tao am-posy nomeny an'ilay ramatoa. Ty bebe tia hividiana amin'ny bebe sakafo anio atoandro. Andre kako to mbola omenao vola ihany anaka. Afoko anao iny afoko anao iny satria mamana ny ondron'i Jesosy. Dia toy izany koa tsika rakizy. Antson'ny tompo itsika hizara fitiavana ho an'ny hafa. Fa ankoatr'izay, rehefa tonga tao am-pianarana ilay tovolahy nianatra, tonga ny ora fakandrifotra, dia miteny ny mpanabe hoe samy mihinana n'izay gote netany, tsisy mifampizara. Zany mo fitezana anatin'ilay sekoly. Dia ity naman'ilay tovolahy indray avy eo tsy nanana gote navoaka, dia gaga izy dia nanatona. Fa ahoana ry ngase tsy mba manana? Tsy manam-bola ry neninay. Izay ringe maleriva tsy sakafo. Rano nafanaina dia nisotroana. Na alahelo indray ilay tovolahy. Alao fa omeko an'se ty. Zaho omaly efa voko be, ny sakafo be, tamin'ny maraina koa efa ninana, fa ty afoko anao ty
ty omeko an'se ty sandwich ty sitranay se mba afakafaka ny anohanany sena dia tsy mahafaka ny manontolo azy so dia tsy mety rysea ary ina koa ny zavatra nitranga taitra le mpanabe na hitazana n'olotra n'le mofo dia tezitra fa ahoana moa ny lazaina anareo tsy mahazo ny fampizara gote dia zao navaly le tovolahy hoe avelao izy hihinana fa efa tsy ny sakafo hatry no maly ariva fa Jesosy nampianatra antsika hoe fahano ny ondrikiloko eny ara ozy le mpanabe raha zay ny fantatro fa mety dia omeo azy sitraka omena azy iny eny tompoko dia inona no ampianarin'ny tompo antsika ry havana raikizy malala amin'izany tenin'Andriamanitra izany honambaran'ny tompo hoe moa ny fitiavanao ahy mihoatra noho ny fitiavany ireto maro ny ankizy namantsika samy milaza fa tian'i Jesosy fa Jesosy manontany anao hoe inona no asehonao ahafahanao manao porofo fa tianao mihoatra noho ireo namanao ireo aho dia zao nambaran'i Jesosy hoe fahano ny ondrikeliko be dia be nondron'i Jesosy eny tontolo eny an-dalana any am-pianarana mety ety am-piangonana koa aza izay mila ny fanampianao amin'ny endriny maro samihafa tsy voatery hoanohanana ihany a rehefa omen'i Jesosy tompony ianao dia mahaiza manome satria izay ny ampianarin'ny tompo anao hoe fahano ary ny ondrikeliko dia mandehana manaova toy izany koa ianareo hivavaka isika misaotra tompo fa tianay ianao mampianatra anay ianao mba hanananay fitiavana ary toanao koa Jesosy izay mampandroso ny hafa manome hanina ho an'ny nona manampy ireo izay sahirana indro ary tompo omeo anay ny sahazanay ahafahanay manatanteraka izany ho voninahitra tehirio izahay amin'ny finoananao Jesosy amin'ny fahendrena amin'ny fahamasinana amen. Hivavaka tsika. Andriamanitra tomponay eo, tonga indray ny fotoana azonay hamaky sy haino ny soratra masina. Koa mangataka ny asan'ny fanahinao izahay, hanolo-tsaina sy hanazava ary ampahiratra ny masonay mba ahitanay zava-mahagaga ao amin'ny teninao. Tompo, mampahereza ny mpanomponao izay hamaky ny teny sy ny mpanomponao izay hitondra ny hafatra ary ny fiangonanao izay haino. Hitarika anay ho amin'ny fandinihan-tenany ny teninao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no hanaovanay izany vavaka izany. Amen.
Hiaraka hamaky sy hain'ny soratra masina isika ao amin'ny fanekena taloha bokyny fitomanina. Fitomanina toko 7:7 ka hatramin'ny 5:7. Rehefa hita dia ovakitsika amin'ny anaran'ny Tompo. Iza moa no miteny ka dia mahatonga izany raha tsy zavatra efa nodidinin'ny Tompo? Tsy avy amin'ny vavany avo indrindra va no ivoahan'ny soa sy ny loza? Koa ahoana no imonomononan'ny olona mbola velona fa tsy aleo ny misentona ny amin'ny fahotany avy? Aoka isika handinika sy hamantatra ny alehantsika ka hiverina indray amin'ny Jehova. Aoka sandratsika amin'Andriamanitra any an-danitra ny fotsika sy ny tanantsika. Izay efa nanota sy nanao ditra, ary ianao kosa tsy namela heloka. Nisarona fahatezerana ianao ka nanentsika anay. Eny, novonoinao izahay fa tsy niantranao. Nisarona rahona ianao ka dia voasakana ny vavaka. Nataonao tahaka ny fakofako sy ny zavatra nariana teo ampovoan'ny firenena izahay. Ho tohizantsika ny famakiana ny soratra masina ao amin'ny fanekena vaovao. Filazantsara araka ny Jaona. Jaona toko 2:20 ka hatramin'ny 7:10. Ary ho faranantsika ny famakiana ny soratra masina ao amin'ny epistily 2 any Korintianina. Korintianina 2 toko 7:5 ka hatramin'ny 10. Rehefa hita dia hovakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Ary rehefa nisakafo izy dia hoy Jesosy tamin'ny Simona Petera: Simona zanak' Jaona, moa ny fitiavanao ahy mihoatra noho ny fitiavandreto? Hoy izy taminy: Eny Tompoko, ianao mahalala fa tianao aho. Dia hoy izy taminy: fa ano ary ny ondrikeliko. Hoy indray izy tamin'ny fandroany: Simona zanak' Jaona, moa tia va ianao? Dia hoy izy taminy: Eny Tompoko, ianao mahalala fa tianao aho. Dia hoy izy taminy: andraso ary ny ondriko. Hoy izy fanoteliny: Simona zanak' Jaona, moa tia va ianao? Dia nalahelo Petera satria izy nanao intelo taminy hoe: moa tia va ianao? Ka hoy izy taminy: Tompoko, ianao mahalala ny zavatra rehetra, fantatrao fa tianao aho. Hoy Jesosy taminy: fa ano ary ny ondriko. Lazaiko aminao marina dia marina tokoa, raha mbola tanora ianao dia nisikina ka nandeha tamin'izay tianao. Fa rehefa antitra kosa ianao dia hanindrotra ny tananao, ary olon-kafa no hanikina anao ka hitondranao amin'izay tsy tianao. Ary izany no lazainy hanambara amin'ny fomba fahafatesana izay ankalazany an'Andriamanitra. Ary rehefa voalazana izany dia hoy izy taminy: manara ahy. Dinio ny tenanareo, na mitoetra amin'ny finoana ianareo na tsia. Izaho toetra ny tenanareo. Moa tsy fantatrareo va ny amin'ny tenanareo fa ao anatinareo Jesosy Kristy? Raha tsy olona ny lavina ianareo, nefa manantena aho, fa ho fantatrareo fa izahay dia tsy olona ny lavina. Ary mangataka amin'Andriamanitra izahay mba tsy hanao izay ratsy ianareo, tsy ny isehoanay olona voazahatoetra nefa, fa ny mba hanaovanareo izay tsara, na dia ho toy ny olona ny lavina azy izahay. Fa tsy mahavita na inona na inona hanohitra ny marina izahay, fa hampandroso ny marina kosa. Fa faly izahay raha malemy izahay, fa ianareo no mahery, ary izao no angatahanay dia ny fanatanterahana anareo. Izany no anoratako izany zavatra izany, raha tsy eo aminareo aho fandrao, rehefa tonga aho dia hanao izay mafy araka ny hery izay nomeny Tompo ahy ho fananganana, fa tsy ho fandravana. Amen.
petraka ianareo ry havana malala. Ny tenin'Andriamanitra ny filazantsara zay hotoriana amintsika ry havana amin'ity anio ity a dia zay efa natsidiky ny sokry alahady teo mofinaina amin'ity alahady ity dia ny jaona toko faraika amby roapolo mazava be ny 210 ka hatreo amin'ny 710. Ndeha arahana tsara ty fandarana eto ampelantanantsika ity alahady faharoa amin'inona moa karemy. Zany karemy zany a verimberina teo fandinihan-tena ny amin'ny fiditra, ny amin'ny fahotana, ny amin'ny tsy finoana zay antony nijaliany Kristy, nahafatesana Kristy teo ambony hazo fijaliana ry havana malala. Zany le hoe mandiny tena, mbola hanota ihany ve, mbola aditra ihany ve, mbola hanombo an Kristy fandrony ambony hazo fijaliana indray ve. Rehefa aveo pasika ny andro, naninona moa Jesosy rehefa pasika ny andro nitsangana tamin'ny maty, fandinihan-tena tena mendrika tsika ve rehefa monjena nitsangana Kristy tamin'ny maty ry havana malala. Etsakilany alahady fandraisana efa vita moa ny akatoka tamin'ny fotoanany a mila fanomanam-pana zany. Dia ny faramompo programantsika dia ny hoe mpitandrina misotro ronono ny vady zay navelany. Sarotra ry havana ny mandiny tena, sarotra na itsika kristianina zao ary zay nange ry havana malala ny mahatonga amin'ny perikopantsika hoe mitarika ao amin'inona moa fandinihan-tena ny tompo. Za mitory-teny zao a haiko ny mandinika amin'ny fiainan'ny sasany fa tsy haiko ny mandinika ny tena. Volana vaovao zao tsika Jesosy mihitsy no mitarika atsika amin'ny fandinihan-tena. Ary tena tsara fipetraka le 420 teo a. Jesosy mpiandro tsara fony fisainanay, ianao mahay manoro ny lalana alehanay. Ny fandinihan-tena mety ho diso, mety ho marina. Aleotsika hifanaraka tsara ity ampiandoandro dia tsy mety itory-teny ity a. Atsangano ny tanana zay tena hanao fandinihan-tena marina. Sisy a sa tsy mahazatra ny eto manangatana. Ay rehefa tsy vonona dia alao ajanona. Na tsy mahazatra ary andao atao zay tena handeha amin'ny fandinihan-tena tena marina hoe atsangano ny tanana. Ay za saika tsy nananga zao ary ny foto-kevitry ty tory-teny ty ry havako malala. Le tsy nanangana teo nge izy tena andiny teny izy rehefa avy eo. Foto-kevitry ty tory-teny ty dia tsotra. Iza ny tena marina amin'ny fandinihan-tena? Iza ny tena marina amin'ny fandinihan-tena? Hevitra anankiroa reto ry havako malala. Voalohany indrindra ny marina amin'ny fandinihan-tena zay tia any Jesosy. Zay maninona? Zay tia any Jesosy. Ary io ry havana malala mahatonga an'le fanontaniana intelo miverina leo mihitsy Petera amin'ny farany. Nalahelo ary izy, motiava ianao. Tsy andany fotoana amin'le soratra masina tsika fa ino ansiko letatra nge mahay an'io e. Impiry intelo tiavy ianao. Inona nataonao mihoatra noho ny hafa? Tiavy ianao. Ry havana malala, i Petera no ny antefany zany teny zany. Ny fandinihan-tena ry havana malala tsy vitany fihetsem-po io a. Tsy vitany heritsaina io a. Tsaroantsika tsara nisy fotoana nge nafana fo Petera.
rehefa kaikaiky ny sakoroka inona ho andesany zao am'ty herinandro masina rehefa ho avy eo a am'izao karem zao de ahoana mosy Petery na niaiko ala za tsy mba antanao za mihitsy Jesoa zay le afanapo e na niaiko aza de tsy saraka manao zany a fa nanday impiry moa Petery intelo azavarinina am'le hoe intelo nanda Petery de intelo nanina nanta azavarina amin'ny isa fa ny tiany tompo teneniny eto de ny hoe hanamafiorona tsara ny fitiava amin'ny Petera any Jesoa ry havana malaza satria fantatro ny tompo tsara ity Petery ity ry havana malala rehetro amin'ny tompo ndreto tsika za paster eo paster eto tsika menakavy a impiry moa tsika nefa nanaiky amin'ny fitiavana ny tompo batisa firifiry moa nefa natao batisa teto manao batisa anjazy tsika ahoana ny fitiavantsika ny tompo ny raisinao mpandray fanasan'ny tompo nyo manao fanompony dekona ny amin'ny fanamasinana fanambadinina ny mpiandry sy ny sisa efa naneo fitiavana ny tompo isika fa mila mandiny tena kehitriny ry havana malala vitako ve ny fanekena tamin'i Jesoa arak'izany efa ny fanarahantsika tamin'ny tompo zany ry havana malala zao no toyny ry havana malala io resaka fandinihan-teny io ampifandraisana amin'ny boky ny fitaomaniny rava ny tanàna mitomaniny olona tena mitomany mihitsy a malahelo ny olona ny fandinihan-tena tsy le fijerena ny zava misy fotsiny le ny monomonina nge ny olona matsiaro toy ny tsinotsinona nge ny zanak'Israely tamin'izany fotoana zany de tsotra kely ny antsony Jeremia amin'ny boky ny fitaomaniny ery amin'ny 9:7 koa hoana ny monomonona ny olona mbola velona fa ny tsy aleo misento noho ny amin'ny fahotana rehefa navalalo tsy vita monomonina fotsiny eo Israely ny fiainam-pirenentsika ny tany razantsika mandinikytsika mampimonomonina mampimenimena mampitaraina ny zavatra misy ohatrany tsy nosy manan-karena ntsony Madagasikara ohatrany tsy nosy kristianina ntsony Madagasikara tsy zay le fandinihan-tena tsy fanaovana constant ny zava misy ny fandinihan-tena rehefa namalala de mazava be le antso ery amin'ny 7 aoka sika andinika sy amantatra ny aliantsika ka iveriny indray amin'ny Jehova miverena indray amin'Andriamanitra nareo ary zany ny antsony boky ny fitaomanina ry havana malala aoka sandratsika amin'Andriamanitra ny an-danitra ny fotsika ny tanatsika raha miresaka fo resaka fitiavana ke zany fitiavana zany fa tsy any amin'ny vavono misy ny zany tsy levo ny vavonoko mihitsy ny paster iny a gany amin'ny vavononao tsy any io fa rehefa resaka fo de resaka fitiavana zany asandrato amin'ny tompo ny fonareo zany ny antso ny boky ny fitaomaniny ry havana malala miroso amin'ny fampiarantsika enao ve tena tian'ny tompo te ho marina amin'ny fandinihan-tena ve ianao manontany anao izy amin'ity toroteny ity ti avy ianao ti avy ianao ti avy ianao zany no andrasan'ny tompo ry havana malala ny tompo tsy miteny manao hoe Petera manan-karena ve ianao ary tsy manontany anao ny tompo hoe manana 4 ve ianao misy fiangonan'izay manodidina Tananarivo ty a tsy tenengo
tsy moavavo nandany fividianana dia koa na mbola ela indray le mandafara manaraka raha vo hitany olona manana katikatira iny dia koniny a dia koniny a dia ona zany le mpivarotra sosieteria moron-dalana tsy manontany anao ny tompo hoe manana volamena ve ianao manana vila ve ianao tsy manontany an'izany izy fa manontany anao izy amin'ny ty marainy ty avy ianao zay no anontanian'ny tompo rehefa namalala ndresaka Israely tsika fotoamanina ndresaka fiainam-pireneny ty fiainam-pirenentsika tsy maninona zany mila mandihy mitena ny malagasy mila mandihy mitena ny mpitondro zao moa zany zao le hoe fanavozana dia mikarataka makatso makaroa tonga any a Russie rotatsai ny Frantsa tonga any Frantsa tsy zany eny alao atao mandeha fa mila miverina amin'Andriamanitra amin'ny malagasy ary zay no andraikitry ny fiangonana riavana malala zany anke mahafiangonana atsika Petera ambony ty vango ty naoriko nenina Mozisy Jesosy fiangonako mpitarika dia anjaratsika fiangonana mamerina ny olona aloha mpitondra hikarataka any fa anjaratsika ny miverina amin'ny Jehova revana verina amin'ny fitiavana voalohany hoe mibokin'ny Apokalipsy revana malala zay ty voalohany ty zay teo marina amin'ny fandinihan-tena ty avy ny tompontsika revana malala faharo iza marina iza ny tena marina amin'ny fandinihan-tena dia tsotra kely zay manao ny sitrapon'ny tompo ary o tsara nge le fanontaniana intelo 5 9 7 ty avy eo ty anao fa ano ary ny ondriko ty anao andraso ary ny ondriko fantelony dia misy foana ny sitrapon'ny tompo io riavana malala ny Andriamanitra tsinga Andriamanitra fitiavany ary io mahafitiavana n'Andriamanitra io tena maizy azo mihitsy ny fitiavana dia ilay mahafitiavana n'Andriamanitra zay nge ny nahatonga azy hiasa nary lanitra sy ny tany ianao zany zao rehefa mindrava nyty tranon'Andriamanitra ty mahita raha ianao mahita lanitra ianao mahita ny rehetrarehetra ianao dia azadino fa noho ny fitiavan'Andriamanitra io tonga ohatrany ianao mody ianao mahita ny fanananao ny rehetrarehetra ny ankonanao fitiavan'Andriamanitra io riavana malala ny dikany hoe fitiavana zany dia midika asa aitsika tsenjery le jaona 3:10 toy izinareo fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo zao dia inona le asa nataon'Andriamanitra nomeny ny zanany lahatokana dia inona nataon'i Jesosy Kristy zanany atao asa mpamonjena fa tsisy dikany iny raha tsy vitan'i Jesosy Kristy ny asa mpamonjena riavana malala tsisy dikany iny ary zay ny mahafitiavan'Andriamanitra azy io nge tsotra amin'ny fiainantsika andavanandro mpivady zany tena tiavy ianao ozy le ramose mantsan'le mbata tena ti anao dia ozy le ramose ampandroa kely ary aloha dia lasa le madama manenina mampandro azy misy tsy mety ampandron'ny vady aloha zany hoany fa tsy hoe tiavy ianao ty ampandroa kely aloha andeha mandeha ery dia manontany ray le raha madama tena tiavy izy tena ti anao ary serozy le ramose dia ozy le raha matoa dia amboty ary fa ho avy ny ririnina boty fa tsy maintsy manino le ramose mba manao sotra angely izy
zay tiany dia manao sitrapo zay tiany ka raha ty amin'ny tompo ianao ataovy ny sitrapony zany io revana malala miasa fa tsy misy olona hoe tiany jesosy io dia tsy hanao tsy anintsanyiny dinona moa zany izay nga manao nininy paoly apôstôly mampifanaraka an'le péricopy tiany amin'le koritianina fahatelo tokony koritianina faharoa toko fahatelo ambin'ny folo hoe dia nio tsara ozy izy ny tenanareo na mitoetra amin'ny finoana ianareo na tsy finoana nge midika asa atsika tsara nge zany rehefa na malala rehetra mitompo ry fiangonana malala tiavo ny tompontsika fahanao ny ondron'Andriamanitra andraso ny ondron'Andriamanitra tsaroko tsara anisangeny ny menimenina ny tsika fitandremany le tamin'izany velena mana n'le vahoaka tery anina tery le tery amamasiny le tao amikanja ny bariay fa enina ndray ty ataon'ny efijeke amin'ity dia konina ay tsy teneniko le fiangonana misy menimenina ihany satria vary sy lokany zaraina tamin'iny toatra miovandray izy zany sy ny sisa sy ny sisa reny engely hoe fahano ny ondriko e ny mahazatra atsika toy izy nareo tsy ny mofo ihany fa ny tenina rehetra zay aleoko ny vavan'Andriamanitra fa azo ataoko nge mano hoe tsy ny teny ihany fa ny enina ny mofo ny velomany tsy adinontsika ny nampitombony Jesosy ny mofo 5 azan-drano 2 nisy ambony firy moa 12 sibika namana ny olona ny mpianatra satria zay ny baiko ny tompo rehefa namalala ny fiangonana tompoko tsy fiangonana mamoky tena fotsiny fa fiangonana mamana ny hafa ity alahady moa zany atsarovantsika ny mpitandrina misotro ronono vadina velan'ireo efa nodimandry mba tsangano hoe ny tanana zay voakasika zany mba mifankalala kely tsika reo salut zay ihany ve eno fa pasteur Rakotondray Mibery Sara ny tsaroko nanana anjara tamin'ny mémoireko maîtrise an'ny théologiste atsy amin'ny faculté pasteur ty fitandremana ray aman-dreny zany zao no ifampahirizantsika ry havana malala ray aman-dreny reo voalaza ny tonombavaky pasteur teo ny kolokolo ny fiangonana mato izao ny fiangonana tsy adino aza mba manadino ny ray sy reninao ray aman-dreny ara-panareo reo tsy mangataka sa mangataka tsika zay tsy mangataka zay fa le fiangonana ny mahatsiaro tena no hoe ray aman-dreny reo andao ho tsarotsika andao entina mibavaka andao ifampahirezana andao fahanana le 10 minitra natao amin'ny pasteur teo nomeny ny goûter n'le ramama be dia nomeny inona koa moa vola meny vola zay pasteur misotro ronono tsy te hiresaka arabola tsy te hiresaka arabola zahay ity somary natoana kely za matsy nisotro ronono tamin'ny Desambra pasteur teo andravaniko vavahany dia milohana iny moa nisy fotoana atao am-piangonana dia ozy le pasteur zay pasteur eto Antananarivo eto or pasteur sady any amiko any nijereny zany pasteur misotro ronono zany ange pasteur misaranono tsika hono zany misaranono
fa nga zay nonon'ny fiangonana tsika tsy monon'ny fiangonana fiangonana aza no minono atsika mamahana ronono mamahana ronono mpanahy mananatra de fa tsy nyvaliko le paster satria teo mason'ny kristianina zany any a-tsaiko any ianao ngamba no minono amin'ny fiangonana fa ny fiangonana no minono amin'ny mpitandrina amin'ny ray aman-dreniny revana malala de akehitriny famy nindrokelin'Andriamanitra aza vela isento ny ray aman-drenareo ary tena isorana atsika eto amin'ny FJKM isotro fitiavana zany ity isotro fitiavana ity tsy hoe isotro fitiavatena tsy isotro fitiavam-bola tsy isotro fitiavan-karena fa isotro fitiavana an'izy Jesoa reo ny ray aman-dreny sasany motseto noho ny fandaminana revana malala aza vela isento aza vela ipitrapitra aza vela ngasy asa ataovy mihoatra noho ny ray aman-dreny rehetra ary aza kajikajina le izy aza kajikajina lo de lava loatra nytoroteny fa ampy zay mampahery paster eny fampahery moa za tsika fampahery tsika de mba ho marina ny fandinian-tenatsika samy tiany Jesosy tsika andray mifanasan'ny tompo rehefa aveo fa za mbola riandravaniko vavahana aloha fa tsy tafalaka amintsika eto fa nangatadalana kely de ataovy re ny sitrapon'ny tompo sitrapon'ny tompo zany jereo ray aman-drenitsika reo ry avana jereo atsiavo fa navita ny asan'ny tompo izy mitsahatra mifagnompon'ny mahampitandrina izy de mba misitraka kosa zay mba avy amin'ny zanany indrindrandrindra zanaka ara-panahy de ho an'Andriamanitra mivoninahitra revana malala zany filazantsara zanany mba tena hamarina ny fandinian-tenatsika ty avy ianao ny tompo fahanoary miondrika amen iomina mivavaka setriny sy fiakekeloka isika ry havana no to aminao tonga eto amin'izao fanompompivavahana izao zay Andriamanitra mba handiny tena ary afaka hamaly ny fanontaniana manao hoe iza ny tena miaina amin'ny fandinian-tena nampahafantarinao tamin'ny alalan'ny mpanomponao amin'ny fanazavan'ny soratra masina fa ny mpandiny tena marina dia izay tiany Jesoa izay manao ny sitrapon'ny tompo mba tsy ho fihetsem-po fotsiny tokoa ny fitiavana ianao fa ho mafiorina ary iorina amin'ny fanekena ho Andriamanitra ny fanekena ianao tsy amin'ny ranomasina ny tsetsetra fa mifotorotoro sy mangorakoraka isentino ny fahotanay tokoa izahay misaotra ny amin'ireo sitraponao maro izay fanambaranao tamin'ny fiangonana mandrisika azy ireny iaina ny finoana ka hiasa ho anao hiasa ho an'ny hafa ankehitriny tompo mangataka aminao izahay avao azy orina mana ty anatinay ny fanahinao tario amin'ny fibebahana tena izy izahay ary ino sy atoko ny famelan-keloka atolotra ao mivavaka ho aminao izahay ny amin'ny tsy fahatanteranay tsiraray avy jereo amin'ny indra fonao amin'ny masom-pitiavanao ary tantanao ny tanakavana ny fahamarinanao mivavaka ho an'ny fiangonana manontolo izahay ny amin'izay mety ho faniavana malona ny sitraponao tario mbola andiny tena bebe kokoa amin'izao vanim-potoana ny karem'izao ka hivoaka ho mpandresy miaraka aminao Jesosy Kristy mivavaka ho an'ireo mpitondra fivavahana izahay na ny am-perinasa
na nefa namarana ny fitondram-piangonana niditra teo amin'ny fisotrondronono. Mangataka aminao mba hamela izay mety tsy ho fahatanterahan'izy ireny tsirairay avy. Mivavaka ho an'ny firenenay izahay Tompo, mba irosony amin'ny fihavozam-panahy amin'izao vanim-potoana ny karema izao, ka mbola iorim-pakalala ny eto Madagasikara ny azo fijalianao, hitaona olona maro amin'ny fibebahana. Mivavaka ho an'ny fiangonana manerana ny tany izahay, ny amin'izay tsy nahajoroa no fanasina sy fahazavana, mamindrafo ary mamela ny fiangonanao. Jesosy mianoa ny vavakay, fatononona amin'ny anaranao ilay fanatitra naterandray mandeha monja ho famonjena anay izany. Amen. Hoy Jesosy, izaho no mpiandry tsara ary fantatro ny ahy sady fantany aho, dia tahaka ny ahafantarany iray ahy sy ny ahafantarako ny iray, ary izaho manolotra ny aiko hamonjy ny andry. Voavelany elokareo ny anaran'ny Masina, midera ny Tompo. Nampidin'Andriamanitra tamintsika ny fifaliam-pamonjena, dia ampifaliana no hanonantsika ny fanaikeponana apôstôlika manao hoe: mino an'Andriamanitra ray tsy toa mpanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an' Jesosy Kristy zanan'ilay tokana tompontsika, izay nitorotoronina tamin'ny fanahy masina, nateraka Maria Virjiny, nizara napako Pontio Pilato, nombona tamin'ny hazo fijaliana, matika nalevina, nidina tany amin'ny fiaina tsy hita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, petraka eo kavanan'Andriamanitra ray tsy toa, avy any evy ny tsara ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina aho, fiangonana masina maneran'izao tontolo izao, fiombona ny olona masina, ny famelan-keloka, fitsangana ny tena maty.
ary ny fiainana mandrakizay. Amen. dia tsika riavana iombona amin'izao vavaka fangatahana izao. Falo ny fon'Andriamanitra fa indro rehefa notaominao zahay ka afaka niara-miombona amin'izao fampofavahana izao, nanonona fiderana teo anatrehanao ary nandre ny teninao izay manambara ny sitraponao. Nahafana ihany koa nitondra ny fifonanay, nanaovanay fibebahana teo anatrehanao ary ianao dia nanome fanomezan-toky ny amin'ny famelan-keloka izay natolotra ao anay noho ny amin'i Jesosy Kristy Tomponay. Ankehitriny izay Tompo dia mahatsiaro tokoa ny fahasambarana amin'ny fananana anao Jesosy. Ankehitriny ary manavao ny fanoloranay ny tenanay eto anatrehanao izahay. Aoka ny fitiavanao Tompo hanapaka ao anatin'ny fonay, satria raha izahay dia tsy mahefa na inona na inona, tsinotsinona ny fahalalanay, tsinotsinona ny tanjaka izay mety ho hanananay raha tsy ianao no ao aminay. Mba hahatonga anay ahay an'io fitiavana anao mandrakariva, anao ny asanao. Ankehitriny mitondra mbavaka manokan'izay Tompo ho an'ireo ray aman-dreny izay efa teto amin'izao fitandremana misy anay izao. Ao ireo izay mbola ao anatin'ny fahavelomana, misy ireo izay efa nodimandrika namela vady aman-janaka. Ianao anie Tompo amin'izy ireo isan'andro isan'andro ary hitahiry azy ireo amin'ny finoananao Jesosy, ary izay rehetra mbola iainany ahafahany mampiasa ny antsonao sy ny fanomezam-pahasoavany avy aminao. Eo mandrakariva ianao fanahy masina, ampahery azy ireny, hanome azy izay sahaza ao anatin'ny fahanterana sy ny fisondronoana, mba hanaovany ny sitraponao. Dia omenao tanjaka hatrany fahasalamana, ho ambininao amin'ny zavatra maro samihafa. Mahatsiaro manokana koa izay Tompo ireo namanay izay ao anatin'ny tsy fahasalamana, na ny eto izany na ny tsy manatrika eto. Ianao anie Tompo hamangy azy ireny amin'ny toerana misy azy tsirairay avy. Ianao malala ny soritra retina izay mampanaintaina ny nofony. Ianao anie Tompo hanome fahasalamana, tanjaka ho azy ireny indray ahazony miara-miombona aminay amin'ny fanomponanao toy izao. Ao ihany koa ireo izay trapahoriana, tsy mora ny miatrika izany ao amin'ny nofo, ary ny mahafoy ny fahatserovana maro samihafa. Kanefa Tompo ianao rehefa nandresy izao tontolo izao, mamelona fanantenana ao am-pon'izy ireny any, ary ahita ny fahazavany tavanao izy, azony mijoro vavolombelonao eny fa na dia ao anatin'ny fizahan-toetra mamay aza, dia ho hita taratra eo amin'ny fiainany fa manana Andriamanitra velona izy, manana anao, nandresy ny fahafatesana sy ny fiainan-tsita. Ao koa ireo manana olana maro samihafa, ianao anie Tompo mamomba azy ireny hiara-miatrika amin'ny izay sarotra lalovany, ary eo indrindra ianao no maneho ny fahefanao sy ny voninahitrao. Hamany olana maro samihafa ianao, ary ireo izay ao aminatin'ny fifaliana sy ny fiadanana ho tehirizinao mandrakarivany ho amin'izany fiadanana izay omenao azy isan'andro izany. Vavaka izay Tompo ho an'ity fitandremana misy anay ity, indro miatrika izao volana vaovao izao indray,
atolotra eo tananao ny asa ny fiangonana izay ho tanterahana mandritra ity volana ity. Ianao any fanamasina momba ny mpanomponao tsirairay avy, mba aefa be amin'ny asanao mandritra ity volana martsa ity. Ary ao anatin'izany koa ny karemy izay fandinihan-tena ho anay fiangonana, mba tsy ho amin'ny fahazarana fotsiny ihany fa ianao mihitsy fanamasina no maomponay, anavao anay, ahafahanay miomana ho amin'ny pasika fandresena miaraka aminao. Ankehitriny koa izay Tompo dia mivavaka ho an'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara, izay tononay manokana eto ny ambaratongan-drafitra hatrany ambony indrindra, hatrany amin'ny kristianina tsirairay avy isam-pitandremana miely manerana izao tontolo izao. Eto ane Tompo no andraisan'ny olona ny famonjena, ary koa hitezany ny amin'ny finoananao Jesosy. Ianao amomba ity fiangonanao ity amin'ny fijoroana vavolombelona eto amin'izao tanindrazana izao, ho samy joro hatrany hiteny ananatra ny amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Izany koa ny mbola angatanay eto anatrehanao an'ity firenena malalana ity, izay mandalo kion-dalana sarotra. Ianao ane Tompo ao momba ny mpitondra isan'ny tokony, mba ho amin'ny fahatahorana anao any no entiny mitantana sy mampandroso izao firenena izao. Ianao mpanjaka ny fahamarinanao, aza vela anjaka eto ny sampy, ary mifona ho an'izay mbola voafatotra zany izahay. Eo ireo fampianaran-diso maro samihafa izay miely etsero. Ianao ane fanamasona iazona anay mba hiorina amin'ny finoanan'i Jesosy, tsy ho lavo amin'ny fampianaran-diso. Ianao ane Tompo anome fiadanana ho an'ity tanindrazana ity. Ireo kristianina maro be izay eo anivon'ny firenenay mba ho samy joro hatrany. Ao ireo manana andraikitra maro samihafa eny anivon'ny raharaham-panjakana, eny amin'ny sehatra tsy miankina, dia aneo ny fahavelomanao Jesosy, ary aneo fa tsy mitovy ny manompo anao sy ny tsy manompo anao. Ankehitriny Tompo, mametraka feno ny fiainanay tsirairay avy eo an-tananao zahay, izay rehetra mahasoa anay. Tsy voatono ny vavanay Tompo, ianao mahay noho izahay, izay mahasoa anay. Tanterao izany Tompo alaky ny lehibe ny indrafonao sy ny fahasoavanao, ary ho fiombonanay. Sitrakay mampiombona izany vavaka izany amin'ilay vavaka nampianarinao manao hoe: Rainay izay ny an-danitra, mamasina ane ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, atao ane ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Meo anay n'io izay alina sahaza ao anay, ary mamelany elokay tahaka namelanay izay meloka taminay, aza mitondra anay ho amin'ny fakapanay, manafanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Izao dia tonga amin'ny fampitondrana hitodiana amin'ireo ray aman-drenitsika mpitandrina ny sotronono na ny vadina velany efa nodimandry isika mangataka nareo ampanajana mba androso ety anoloana. Endriavana fifaliana ho an'ny fiangonana ny mifanojo aminareo amin'izao vanim-potoana manokana izao. Eo ihany ianareo amin'ny fampovavahana fa ity dia manokana hitodian'ny fiangonana atsiarovana fa nametraka dia tongotra dia tanana tsy eto amin'ny fiangonana ihany fa tany amin'ny tokoa nambaravaran'ny mpiara-mivavaka ianareo tamin'ny asa fanompoana nametrahany tompo anareo teto amin'ity fitandremana ity. Mahatsiaro koa ireo anankiroa hafa izay tsy eto no ny antony ara-pahasalamana so ny antony ara-ponenana ao anatin'izao fampitondrana izao. Dia miarahaba tonga soa ary ndrary ny herin'ny faherezana ho aminareo. Anikina ny herim-pahasoavany aminareo aniny Tompo ilay efa tiantsika ary mbola tiantsika ho mandrakizay. Ity teny ity dia teny fantatray fa fanononareo amin'ny mpianakaviana mety latsaka katerena mila fampaherezana fa tononona indray ho aminareo mivady sy ireo ray aman-dreny
izay tsy tonga eto ankehitriny. Ny Isaia 2:7 andininy 10 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe aza matahotra ianao fa momba anao aho, ary aza merikerika foana fa izao no Andriamanitra ao, mampahery anao sady mamonjy anao eny ny tantananao amin'ny tanana kavanany fahamarinako ao. Izany soratra masina izany dia sady manome toky fa eo mandrakariva ny tompo ary manala ny tahotra mba tsy isan'izay herikerika isika fa hibanjina mandrakarivana eo anoloana ho totosoa amin'ny tanjona izay hitondran'Andriamanitra antsika. Ary hery ho antsika, hery ho anareo indrindra indrindra ny fanambaran'ny tompo ao anatin'izany teny izany hoe mitantana amin'ny tanana kavanany fahamarinana izy. Dia ho tsara tantana amin'Andriamanitra ianareo ary tena aly lalana dia ody indray toy ny an'ny voramahery ny fahatanoranareo. Arak'izay efa nanentanana ny taizana ny mpianaka finoana dia misy ny rakitra izay miendrika fanomezana, tsy hoe rakitra telo natambatra fa tena miendrika ho fanomezana ny fitarihana ny fiangonana. Araka ny toriteny teo tena tsy nangataka ianareo fa manome kosa ny fiangonana ho fahatsiarovana ny lanja ny filazantsara sy fampaherezana nataonareo tamin'ny fitiavana teto amin'ity fitandremana ity. Ny voavory tamin'ny fampoavana voalohany izay mbola ho totosain'ny mpiara-mivavaka amin'izao fidirana faharoa izao dia atolotra ho anareo telotonta ho marika izany. Tsy boty tsy inona fa tena hoe izay vita dia raisoam-pitiavana ny fahasoavan'ny tompo no hameno izany. Hitsangantsika mandritra ny fiarabana azy mivady. Mbola hivavaka ary sika. Endreny fifalianay Andriamanitra fa nomenao anjara tsara izahay raha nitaominao hitodika amin'ireo ray aman-dreny izay nikarakara ary nanoana anay, nampitombo anay, nampiorina anay tamin'ny finoana, tamin'ny fotoana izay niasany teo amin'ny fitondram-piangonana tamin'ny tony fitandremana nisy anay itony. Faly tafahoana izahay, faly koa manolo-tanana ho fiarabana sy firarintsoa, ary faly nanolotra ny teninao Andriamanitra mampatsiahy fa tsy tokony herikerika foana satria ianao no Andriamanitra efa nifidy sy niantso, tsy hanary ny olona nofidianao. Ianao no Andriamanitra mitantana hahatonga azy ireo miaraka amin'ny vahoaka anao Andriamanitra ho tody amin'ny tanjona dia ny mandrakizay tanteraka ao amin'ny fanjakanao. Misaotra ny amin'ireto ray aman-dreny sy ny fahatongavany mba hanjaka ao amin'ny tokantrano izy ireo ny fiadananao ary hofikisanao fifaliana isan'andro izy ireo. Omenao ny fahasoavana tsy hain'ny vava-tononona koa amin'izao andro palebiazan'izao. Ho tsaronao manokana ny vady navelan'ny mpitandrina Kotondray Richard ao anatin'ny tsy fahasalamana, ireo vady aman-janaka navelan'ny mpitandrina Solohery Paul izay tsy eto an-tanindrazana. Ampimizara ho azy ireny koa ny fahasoavanao, arengany ho raisiny ampifaliana, ampitombo hery, ampiorina azy bebe kokoa amin'ny finoananao itony fotoana manokana itony. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay fihavananay sy efatianay no hanonanay izany vavaka izany. Amen. Aoka hipetraka ny fiangonana. Ananjara fitenenana ny ray aman-drenitsika. Araka ny voalaza tamin'ny toriteny teo ry havana zahay tsy mangataka fa nareo no manome ary hatramin'izay manome be dia be, tsy mody manome fa manome aminay po manome be dia be sotrany amin'ny tsy fahafozanareo anay mivady. Faharoa araka ilay toriteny teo ny anay moa rononom-panahy no anjara andraikitray. Dia misy rononom-panahy efa voalaza tao amin'ny toriteny efa nitsahivon'ny pastera Miarisoa tamin'ny vavaka nataonao antsika fiangonana. Rononom-panahy ho anareo izay ao anaty fahoriana, izay anaty loza iaran-doza, anaty fahasairanana. Raha ny marina teny ho antsika rehetra satria na ho ela na ho aingana tsy maintsy handalo fahoriana isika,
dia le fitomanina toko fahatelo toriavana tena hoe teny volamena. Iza no miteny ka mahatonga izany raha tsy nodidiny ny tompo no didiny ny tompo. Ary tsy avy amin'ny vavan'ilay avy indrindra va na ny soa na ny ratsy, na ny soa na ny ratsy. Ary nahoana no mbola monimonina izay mbola velona fa aleo misento. Aleo ndoantsika hianatra hisento hoe amin'ny fahotantsika ry havaloha. Nareo fa indrindraindrindra za dia samy mpanota. Isa minitra isika dia manota, isa minitra isika dia asaina misento. Aoko fantatry ny olona fa manana fiaina mpisentona isika ry havanao. Ary zao izay hisentonan'io hialao an'io ihany ry havanao. Atsaharo ireny fimonomononany ny amin'izay loza, ny amin'izay ratsy didin'Andriamanitra ao amin'ny fiainantsika. Fandao hianatra an'izany misento zany ary efa manana fiaina mpisentona isika miala amin'izay fahotana mampisento dia azontsika antoka fa andalana ho any amin'ny destination finale isika ry havanao. Ary tsy tafahoana eto amin'ny herintaona no ny fandaharan-tompo dia rendez-vous any amin'izany destination finale zany samy hitainy Jesosy ry havanao. Misaotra pastera. raiso amin'ny finoana ary nitsodrano atolotra amin'ny anaran'ny tompo. Andriamanitra ny fiadanana izay nitondra ny Jesosy tompontsika mpiandry indro lehibe hiala amin'ny maty, mitondra ny ranon'ny fanekena mandrakizay. Izy anie hatanteraka anareo amin'ny tsara rehetra anao ny sitrapony ka hiasa ao anatinareo izay ankasitrahany eo masony amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Amen. Ho an'Andriamanitra irery aniny ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.